Voasoratra anatin'ny bokibe izay nataon'ireo mpaminany. Miadana be sady faly be tsy mba toy ny ety an-tany. Tsisy marary na malahelo na tomany, lafatra be tsisy ohatr'izany. Marina fa tena tsara be ilay any an-danitra any. Miaina eo akaikin-dRazokibe ilay namorona ny tany. Tsy miasa saina mikandra be fa tolorana zay lany. Sady tsy mila mandoa frais zay makany fa misy maka eo ihany. Fa saingy na lafatra aza ny any e. Raha azoko atao dia mijanona eto ihany e. Fa mbola tamana eto an-tany. Fa ety an-tany aho mbola afaka misotrosotro labiera miaraka amin'ny akama. Any an-danitra any dia tsy afaka hifandondona vera amin'i Abrahama sy Adama. Ety an-tany aho mbola afaka mihodinkodina kely manadala Joba. Any an-danitra any raha mikôtikôty ilay zanak'anjely dia bedin'i Jakoba e. Ka avelao, avelao mba hijanona eto ihany, hijanona eto ihany e. Avelao mba hijanona eto ihany, hijanona eto ihany e. Fa matsiro anie le miaina eto an-tany ka tena malaina ny ho any an-danitra any e. Marina fa tena tsara be zany paradisa izany. Masaka be tsy mba mampime toy ny revy ety an-tany. Satria porofo mazava be fa zay rehetra miakatra any tsisy mba midina mandehandeha eto an-tany fa de tamana be any. Fa saingy na lafatra aza ny any e. Raha azoko atao de mijanona ety ihany e. Fa mbola tamana eto an-tany. Ety an-tany aho raha te hivoaboaka mandeha mipalady tsy mba mila miera. Any an-danitra any aho tsy mahazo mivoaka an'ilay vavahady ambenan'ny masin-dapiera. Eh, tsy mahazo mivoaka eo an. Ety an-tany rehefa mozika dia tsy mampaninona azo atao daholo e. Any an-danitra any aho manao darling ho a darling bedin'ny masindahy Paoly sy ny Apôstôly e. Ka miangavy aho mba hijanona eto ihany, hijanona eto ihany e. Ka miangavy aho mba tsy alaina makany, hijanona eto ihany e. Fa matsiro anie le miaina eto an-tany ka tena malaina ny ho any an-danitra any e. Fa ho anareo izay manan-kevitra ho any, mba hafaro anie ilay havanay any. Mbola hihaona hono indray andro any, fa ry leroa hono mbola tamana eto an-tany. Fa mampamangy any amin'ny rabainina ihany, amin'ireo mpanjakama sy ny hafa malala efa lasa any. Ry Andry, ry Eric, ry Mister, ry Ali, ry Safita. Tsy adino Ratôty, Ratsim, sy ny sisa sy ny akama efa lasa any am-paradisa be dia be.